Amin'ny alalan'ny Canal Plus chaîne 8 611 ho anareo izay manaraka ao amin'ny page Facebook Real TV Madagasikara manokana ihany koa, dia kopatanana ho antsika rehetra. Isaorana manokana ianareo rehetra any amin'ny faritra any ato anatin'ny Award Generation na Sélection Madagasikara 2026 tsika amin'izao fotoana izao. Toy ny efa narahantsika omaly dia nanaraka ny fifanaovan-tsonia tamin'ny mpiara-mombonantoka amin'izay fandaharana izay tsika, dia ho an'ny androany anaraka ny mpitsara faharoa isika, dia tsy izy zany fa latokana izy ao anatin'izay mpitsara izay, Imam Gots. Ndao ary ho arahantsika ity resadresaka izay nifanaovana taminy ity. Za DJ sy mpiasan'ny radio alohan'ny mpihira, donc zay zavatra zay avantageko be mihitsy. Ny sofiko zany nandeha alohan'ny feoko. Za ny mpandefa ny hiran'olona rehetrarehetra avy any amy radio amy patron-nay ein, toujours zay mpiasa 30 tao, fa isaky ny misy hira de za nomeny anazy. Mamy ny mifidy ny tube atao amreto, de za koa disque jockey, misy million de chanson, zay ny mifidy ny hira alefa. Zay somary avantage. Mety ny feonay ratsy be fa ny sofinay henjana be, isaorana ny Tompo. De après amizay aho za nanao live, concours live DJ iny. Andeha nianatra tamin'ny Tamatave, Tamatave aho namoron-kira. Hirako jiabijiaby regny foroniko ta Tamatave aby. Toliara, Kotanana, Soana, Volamena na Zafira, Bon anniversaire, iaby regny. Hira ray angamba noforoniko ta Antananarivo, Mba hajao, slow zay. De après amizay aho nanao an'le raha jiaby de nandeha nandeha. Fa zaho vao avy nanao live aho, rahampitso nantsoin'ny producteur de tonga de nalain'i Mars. De ny CD-ako, CD-ko fa tsy cassette ein, ny album-ko zany pendant 5 ans meilleure vente tao Mars. Dada de Fort Dauphin tonga avy any zay vao nisy nandresy ny album-ko tao Mars. Ny raiko sy ny reniko de artiste évangélique. Ah, tena mpanao an'izay henjana. Amin'ny boky fihirana katolika misy hiran'ny papako 20 angamba, 20 na 30. Ah, maro be. De ohatran'izay. Ny efa chef chorale FLM koa ny papako nandeha tany Norvège. Le tarika atao hoe Seraphim. Nefa izy katolika. Mbo resaka kanto foana zany. De niainako moa zany hoe za niara-niaina tamin-dry Zezex, mpanao tsapiky jiabijiaby reo, presque zanaky papako aby, ry Tiriky reny zao ohatran'ny zandrin'ny papako tan-trano, mbola reny no nampisy inspiration nanaovako tsapiky. Hitanareo fa na za miresaky zao ary mba nahita hoe misy tension le izy satria tsika tamin'ny heriny 60 angamba raha tsy diso aho ein, 60 candidat teo tsika fa tamin'ity 260 ary le niveau niakatra ambony be, niakatra ambony be le niveau ato an. Sahirana zahay an, sahirana zahay ny tsara an'le izy, fa za zany nahita hoe tsara. Fa ny zavatra tiako tenenina fotsiny hoe nareo amin'ny faritany mandefasa sangan'asa koa. Efa nisy roa telo tsy ampy firy nareo nefa hitako hoe efa zaza roa zao no tafiditra avy any amin'ny faritany anatin'le izy. Fa le niveau ambony be ary tsara rehefa manaja fa itsika tompoko no voalohany tany indroa zay. Indroa voalohany tsika de handimby ny roa voalohany reny hanjakenjana. Fa misaotra, misaotra fa satria ny antsika ty création. Création ny antsika ty zany de tena ahitanao zavatra, misy tantara marobe ao, misy tantara marobe nolalaovinay teto, fa misaotra ny mpikarakara, misaotra antsika mihitsy, de misaotra ny ray aman-dreny koa misy nampirisika ny ankizy, misy ny mbola ho avy be, de voilà, misaotra. Hitantsika iny mombamomba ny mpitsara Mamy Gôtsy. Ndao ary tohizantsika ny fitsarana an'ireo ankizy izay nisoratra anarana tety amin'ny foibe toeran'ny Real TV Madagasikara ireo. Efa nanaraka maromaro vitsivitsy isika omaly fa ny tohin'izay no arahantsika amin'izao fotoana izao. hoe aiza misy feokira ve tao ambadika sa tsisy? Zany sa? Ah, i voisinage io. Mety olona mandefa ihany. Ka ny téléphone sensible be. Driankany ny fahazazana taminao no niandohana, ianao no tenako, redenako. Rotsirotsy tamin'ny tany, savosavo vidina lafo, vovoka ny tenako, redenako. Any vao mivoaka ny feony anie. Io tokoa ny anianinay manana sanga ny tapotanety rakotra banga. Oh, bravo. Tonga de nampiakariko ny notiny. Nampiakariko kely mihitsy ny noty par rapport amin'le hira ray voalohany iny. Manelingelana fotsiny le mampiasa an'le micro ohatran'ireny le misy écho be iny moa le miaraka amin'ny baffle kely iny zany. Ok. Manaraka. Manaraka. Aza kivikivy zandry mbola mena eto an-tany. Fiainana io ny mandalo sy miserana ihany. Rotoroto lava tsy mety vita, mila ankarary indraindray. Nefa tsy maintsy mitady mba hahazoanao any aoriana any. Aza manaiky ho reraka. Tsara feo be a. Tsara feo be. Tsara feo be. Na tsisy. Tsara feo be a. Zay vao tena izy a. Ndy nanao concours a, ianao le hitako teo iny. Na hijery caméra ary tsy vitanao. Saro-kenatra be le ankizy. Tandremo zay a, fa ny zavatra atao amin'ity show spectacle io. Maro olona an'arivony, an'aliny, an'hetsiny hijery anao. Aza matahotra. Fa ianao ma mihira tsara feo. Azo amboarina tsara zao havitantsika zavatra tsara be mihitsy. Okay. Ndao. Ny tsika eto moa tsaraina daholo na feo na ny mampiavaka azy. Izay tenenin'i Mamy izay hoe mila mijery an'ilay caméra rehefa satria mpanakanto ianao dia jerena daholo ireny. Efa raha anao hiamboho scène mihitsy zany hitodika afara any ianao fa tsy vita hijery. Okay. Feo nefa tsara. Tsy andro ka hita an'izany avec instrumental. Tena feo tsy amboarina ve zany? Hum? Tsy amboarina ve le feo? Ah, tsy haiko. Hoe efa vita. Efa vita anaty studio zany. Ah, eny e. Natao fa efa feon'le zaza le izy e. De somary raha tsy magnino. Fa tena feony ve zany? Le nify koa nanao an'izany. Le nify koa mamoaka raha ohatran'izany. Le nify lasa ohatran'ny hoe lasa ohatran'ny hoe mikasika. Effet. Lasa effet le nify. Feony zany a. Tena feony zany. Na dia misy namboarina kely fa fivalanana iny no azo amboarina amin'ny autotune fa tsy corde ohatran'izao. Miakatra lofo io. Raha fijeriko azy zao miakatra lofo io. Vitsivitsy no hitako amizao. Amle. Resaka sérieux a. Ok. Fa amle. Juste be izy, juste be. Ny. Ny auto-tune dia fivalanana no azo amboarina aminazy Io fa ny zao zao corde hira vocale faharoa. effet. Ty zao ny hirany, mba alefaso. Zany zao tena feo. Lasa. Hitanareo? Zay no tena Teneniko hoe tsy Lasa, feo lasa. anareo teo. Zay. Ah, ao ihany ka. Lasa, lasa, lasa. Lasa no mampiakatra iny jerena. No mampiakatra iny jerena. Zay. Ao. Misy an'ity numéro 17 ity moa izany feno ny dossier-ny a. Misy copie dia misy dika mitovy ny kara-panondro ray aman-dreniny fa tsy nisy an'ilay hira tonga taty amin'ny Real TV. Dia tsisy afaka hitsarantsika azy moa izany fa. Iza ny anarany? Le vary ho andrahoina indray no adino. Adino. Malalaniaina. Ramarson Malalaniaina Nomentsoa Jenny. Dia tonga dia hiditra amin'ilay aa izay. Ya. Ramarson Malalaniaina. Hiditra amin'ny antsa tsika. Hiditra amin'ny antsa tsika. Rakotonindrina Antsa Fiderana. Ya. Ity izany. No nafonao hatramin'ny ainao mba ho Ity izao tsisy titre. famonjenao ahy na dia mpanota tsy mendrika. Manaiky aho. Izy ve mikapoka an'ilay izy sa? Manaiky aho. Manaiky Tsisy ka. izahay. Fa vonona hanolo-tena. Métronome ao mihitsy zany. Métronome. Métronome Ah, fotsiny. métronome mihitsy. Tena be fitiavana ianao ry Ray. Raha mba sitrakao dia raiso aho. Ô misaotra, misaotra, misaotra anao ry Ray fa nomenao ahy ilay zanakao malalanao. Ka tena mamy, mamy, mamy ilay fitiavanao ahy iray. Zay ary zany. Bravo, tsara, tsara, ao, ao. Ça va, anatin'ny moyenne tsara misy. Mora anie zany raha atao zany. Voix de tête anie zany. Micro tsy mandeha, mandeha. Zany. Ohatran'ny hoe mihaino film izany hoe mena be. Dessin animé. Les instruments. Zay. Ok, mety. Ohatran'ny mihira Tom Sawyer. Ohatran'ny hoe zany mihitsy. Voix de tête zany, c'est pas tout le monde mahavita raha ataony zany. Mahazo moyenne be io amiko. Afaka miteny nareo fa amiko mahazo moyenne be mihitsy. Dia ahoana ilay feo very tany an-tena? Kelikely fotsiny fa izy anie voix de tête io ataony io fa tsy le normal le mampime reny. Ny ahy manahirana Ny anahy azy. zany. Ny namana iranà ilay voalohany hatramin'ny farany no value tête. Oui, rehefa mahazo hira tsara milamina zany de raha. Nahoana tompoko ô? Ny anarako izany dia. Mono daholo ny vidéo zareo. Ny hira ho atolotra anareo izao ny lohatenin'ity hirako ity dia. Sady tsy heno mihitsy izy an! Zay. Fikaoka-pitaina amin'ity hira ity izany an, tsika Malagasy iray ihany an, fa tokony mifankatia, mifanohana, dia andao ary hahatsika ity hirako ity. Dia mahay miresaka re zao. Inoako tantehanao amizao. Tena micro ve iny tazomina iny e? Le bafle kely ireny. Ah, style fotsiny. Tsy mifanalavitra Ao e? Zay. Zay angambany. Nalainy le hoe anao mahery hitan'olo jiaby namanao jiaby eran'ny fisianao. Le hira nisy telo vavy tamin'ny Our Generation. Ah. Miandrandra aho, henoy ny vavako, ny fitarainako, vonjeo ry Gasikara. Miandrandra aho, lay valim-bavaka, zay hahasambatra ity firenena ity. Matoky aho fa ho avy izany andro Fitiavana no hanjaka ety, filaminana no hiseho. Ho foana koa ireo fahantrana maro, hisolo fifaliana ety, fahasambarana no hiseho. Matoky aho fa mihaino vavaka. Zay Cédric a. Io hoa raha professionnel be otran'ireto le zavatra suspect foana le feo. Milamina be le clip, milamina be le hira fa hita foana koa le zaza hoe olona mahay mihira foana koa izy. Ok, ndao ho hita eo. Le hira tsara koa. Anjarantsika koa mandinika an'iny efa rôle antsika zany mijery an'iny koa hoe mety autotune ve zao sa tena feon'ilay ankizy. Ndao ary. Tsara le hira. Roa. Ty le izy tsisy nino. 14 ans. Ilafy. Lola ho aiza? Bandy? Ah, mbola vehivavy. Ohatran'ny vehivavy. Tafita soa. Tafita soa. Raha toa mbola misy ilaina Sorisory vao maraina Dia ny hiranao miraina Tonga heriko. Misy hira faharoa ve izany? Manana hira faharoa ve? Tanora ankehitriny raha vao misy. 84 indray a nameno fiche d'inscription izy, fa tena tsy misy dossier mihitsy tonga aty amin'ny Real TV. Zany hoe misy hira izy zany fa tsisy dossier. Le dossier moa tsy hoe izahay no tena mangataka an'izy iny a, fa mafifaninanana any ivelany an'ity Our Generation ity, dia ahafahana mijery hoe tena zay ny ilana le copie aloha, hoe tena io ve ny tena taonany, satria sao dia lany eto le ankizy nefa rehefa avy eo efa mihoatra taona. Ny elanela taona moa 9 ka hatramin'ny 16 taona no angatahana, dia mba ao anatin'izay dia enotsika ihany angambany aloha, dia hitantsika hoe ahoana rehefa Ay. Ity izy ty. Aha, io 24 io zany. Ny dossier, oh, Fa ny dossier-ny a fiche fotsiny no fenony. Misy moa zany tamin'ny nanao nameno an'izy ity taty amin'ny Real TV, dia nanao an'le hoe aterina le dossier rehefa avy eo, dia lasa tsy nahafeno dossier zany izy, dia zay mahatonga. Zaza avy any Amboatlampa Ambohibao izy ty. Izy ny anarany? Anjarany Aina raha Andria Manantena. Zay indray ary ny tapany voalohany azo natolotra ho antsika rehetra tamin'ity androany ity. Aza mbola misaraka aminay a, fa mbola anaraka isika ao anatin'ny tapany faharoa afaka ora vitsivitsy, dia mamehy fotoana antsika ary rehefa avy eo indray. Efa ela no nanao ty asa ity, fa hafa mihitsy aho rehefa nampiasa ny lafarinina Tasty. Miavaka tsara sady manome tsiro tsara rehefa lafarinina Tasty ny ampiasaina mofo akondro ny selesy. Patina pizza ataonay no tena mampiavaka anay. Izahay ihany no manamboatra azy, ary ny farina sy ny levure Tasty no ampiasanay. Mofo malefaka mitombo tsara, izay no tadiavin'ny client. Ary avy amin'ny carton farine sy levure Tasty no ahazoana izany. Rehefa ato an-trano ny ankizy, dia tiako mikarakara goûter ho azy ireo. Misaotra ny Tasty fa afaka manao sakafo maro aho. Tsara tsiro, malefaka ary mitombo tsara foana ny mofo. Shh! Fa ahoana ihany ary ty jiro tapaka ty? Mitonia e! Efa mivatsy labozia Rainiboa vao nody.